Manoloana ny zava-misy ankehitriny amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao dia araraotin' ny mpanao politika amin'ny filiana ny saim-bahoaka ny ady atrehana hoy Andriamatoa Ravidimalana Désiré filoha nasionaly ny TMH na ny tanora miandrandra ny hoaviny. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Ny zava-misy eto Madagasikara aloha dia misy zavatra mampalahelo ihany satria izany ireo ataoko hoe mpanao politika na ako hoe mpanohitra an'izao fitondrana izao a ararotina ilay fahasarana avoaka malagasy, ararotina ilay fisian'ilay valanaretina coronavirus moa zany a, dia hitantsika fa mampalahelo ihany ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ny zavatra tokony atao dia tsotra e, sahirana avoaka malagasy. Maro be ireo ataoko hoe namantsika zay mila fanampiana. Zavatra tokony ataon'ny mpanohitra dia ajanona aloha ny ampo amin'ny resaka politika, ajanona aloha ny resaka ataoko hoe lera politika. Fa ndao a raha tena manana ilay tena fitiavan-tanindrazana nareo, ampio ny vahoaka malagasy, ampio ny mpiarabelona aminareo, ampio na dia ireo mpanohana anareo ireo ihany ary be dia be amin'ireo sahirana, be dia be amin'ireo mitady fanampiana, ampio izy. Sahina antsika izao ndao tia dia raisany tia no andoa ho atao, dia andao efa miazatanana dia manaofontsika. Fa raha ohatrantsika ka itsikera ary manamarorontsika ka hanaratsy fotsiny an'izao fitondrana izao ary itsikera fotsiny miandry tendrotohana, ngamba tsy izany ny atao hoe fitiavan-tanindrazana. Fa ny tena fitiavan-tanindrazana dia izao tia dia raisany tia aloha ndao atao. Fa raha ohatra nareo ka tsy manampy nefa mitsikera fotsiny, vahoaka malagasy tsy adala fa mahita ny ezaka atao fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Dikany izany tsy manana fitiavana tanindrazana nareo raha ohatra ka hitsikera fotsiny nefa sady tsy hanao nininina, angamba tsy tokony izany ny zava-misy fa mezan-tanana nandrasana antsika. Raha ny tena mampalahelo a dia ohatran'ny karazana ataoko hoe fitadiavan-tseza mamaky an'ilay mpanohitra izany amin'izao fotoana izao a, ahoana na azahoana seza, lasa hatraminy hoe raha vao any ny governemanta nisy taona ramony sasany efa miteniteny foana mihitsy hoe mametra fialana tsy nareo ange no nametraka amindreo fa efa tao anatin'ny fifaninanana nareo a, dia resy ianareo fa dimy taona nomeny fitondram-panjakana ny vahoaka malagasy an'izao fitondrana mijoro izao indrindra ny filohan'ny Rajoelina.